Jesosy. Nampahoriana izy nefa nanetry tena ka tsy niloa-bava. Nentina tahaka ny zanak'ondry vonoina sy ondry vavy moana eo anatrehan'ny mpanety azy. Eny, tsy niloa-bava izy. Jesosy no anarany. Haleloia! Nokapohana izy ho fanasitranana, nolatsaina izy ho voninahitra, nohomboana izy ho fanavotana, nororaina izy ho fanandratana. Haleloia! Haleloia! Vao nanomboka ny tantaran'ny Baiboly dia efa niray latabatra tamin'ny Rainy mino ny Ray Zanaka Fanahy Masina. Izy Andriamanitra no nifidy an'i Jesosy halatsa-drà ao Jerosalema na dia nanana an'i Joda aza ho anjara ao amin'ny tany masina. Ary tsy novonoina ny lain-jiro manentana ambara-mpamoaky ny rariny ho mpandresy. Kanefa amin'izany rehetra izany amin'ny alalan'ilay tia antsika dia manoatra noho ny mpandresy. Satria ny anarany notokin'ny jentilisa ara-pamantarana. Fa mpamorona izy mihoatra noho ny fahalalana maha olona izay azo saina nefa tsy misy hery famokarana, izay tovozina ao amin'ny Fanahy Masina mba hahatanteraka izay nampilazaina ny mpaminany. Indro ny mpanompoko izay nofidiko hametrahako ny fanahiko eto amin'ny tany, hitory ny rariny amin'ny jentilisa izy ho fampisehoana ny mazava, izay fiainana sy fahalovana mandrakizay ny filazantsara marina nampahazava fa izy ilay tsy rava fa velona, omaly, anio ary mandrakizay. Kanefa nesorina tsy eo amin'ny tena ny fanapahana sy ny fahefana noho ny fanetren-tenany ho anao mandrakizay. Haleloia! Jesosy no anarany. Haleloia, fa nandresy Ianao, fa nandresy Ianao. Haleloia. Fa nandresy Ianao, fa nandresy Ianao. Eh, satria manana nofo aman-danitra aza dia mba nandray izany koa Jesosy handringana ny herin'ny fahafatesana. Any ambany tongotra ny fitoerany hoy Izy nahita Azy avy latsaka avy tany an-danitra izay ny fampandrenesany. Fahafaham-po no nandraisana Azy, tonga teny, tonga nofo, tonga mofo, fa ny fietren-tena nanaovana Azy ho resy lahatra tamin'ny ainy nesorina tamin'ny tany mba ho marina sy voaporofo. Fa izy ilay tandindon'ny ran'ny Zanak'ondry natolotr'i Mosesy sy Abela. Nankatoavin'Andriamanitra satria nisy fankasitrahana sy fahatanterahana ara-toetra teo aminy dia nekena. Lavorary ny famonjena noho ny amin'i Kristy voahombo tao am-pon'Andriamanitra dia nandray izy ka nahatsiaro. Ka indro ny fiainam-panahin'ny Zanak'olombelona manonona ny anaran'i Jesosy tapitra voaaro. Satria mitondra ny heriny sy ny fanatrehany izay manetsika ny devoly hifangaro. Miampy ny halebiazany ny hosotra manageza ny vahaolana ho maro. Fantaro fa masina ny anarany, mahery ny anarany, fiadanana ny anarany, fifaliana ny anarany, fitiavana ny anarany, Jesosy no anarany. Aleloia. Aleloia, fa nandresy Ianao, fa nandresy Ianao. Aleloia, fa nandresy Ianao, fa nandresy Ianao. Reo havoana tsy maintsy hietry, reo fiarovana mafy ho rava, fa misatro-boninahitry ny mpandresy Ianao, mpandresy Ianao. Reo havoana tsy maintsy hietry, reo fiarovana mafy ho rava, fa misatro-boninahitry ny mpandresy Ianao, mpandresy Ianao. Jesosy no anarany, deraina mandrakizay mandrakizay ny anarany.